mandra-pahatonga antsika rehetra ho amin'ny firaisan'ny finoana sy ny fahalalana tsara ny zanak'Andriamanitra ka ho lehilahy lehibe mahatratra ny ohatra ny halehiben'ny fahafenoan'i Kristy. Efesianina 4:17. Ho lehilahy lehibe. Ho lehilahy lehibe. Fandarana natokana ho an'ny lehilahy eto amin'ny radio Vaovao Masoa. Izay rahantsika amin'ny rahalahy Solofra Arifera. Ka ho lehilahy lehibe mahatratra ny ohatra ny alehibe ny fahafenoan'i Kristy. Ivavaka isika misaotra anao Andriamanitra tsara indrindra, Andriamanitra be fitiavana sy be famindram-po, ary zany famindram-ponao zany mbola natafinao anay indray ka mbola mahatoy izao anay amin'ity androandroany ity. Ary voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe fa ny ain'ny olona tsy miankina amin'ny zavatra ananana ny apetsahany fananany, fa miankina aminao Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Dia raina tompo ny anaranao, ary dia mitenena aminay amin'ity androany ity, rakofo ny fanahy masina zao fandarana zao, mba hisokafan'ny fon'ny olona, hanovan'ny fon'ny olona indray amin'ity androany ity. Matoky ianao a tompo Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no metran'izany vavaka izany. Amen. Finaritra indrindra fiadanana ho anao sy ny tokantranonao. Androany isika dia hiatrika fanontaniana sy valiny vitsivitsy arak'izay fotoana ananantsika, mba azahoantsika mamaly ireo fanontaniana vitsivitsy aloha hatrany izay araka ny fotoana ananantsika napetraka ireo mpiaino miezaka mamaly anao araka ny soratra masina, araka ny baiboly tsy piana tsara, araka ny soratra masina baiboly kristianina, ary tsy araka ny fombafomba mpivavahana fa araka ny baiboly, araka ny tenin'Andriamanitra no malinanao an'izany fanontaniana izany. Mino aho fa ny fanontaniana izay napetraka ny rahalahy na nabavy ihany koa manaraka n'izao fandarana zao dia mety akasika antsika rehetrarehetra, koa dia hiditsika amin'ireo fanontaniana izay nanitikitika antsika teto amin'ity fandarana ity. Efa nisy volana vitsivitsy moa zay lasa nanaovantsika fanontaniana sy valiny. Androany indray tsika dia mba hiatrika kely an'izay fanontaniana sy valiny izay. Fanontaniana voalohany. Misy fampianarana moa voaingana momba ny fitiavana. Fitiavana ahoana no hoe omena zato isan-jato, rehefa ty dia zato isan-jato, manolotra ny zato isan-jato. Ahoana ny firaisana ranofo amin'izany? Tsy mampandeha amin'ny filana ve zany hoe manome zato isan-jato zany? Tsara fipetraka tokoa ny fanontaniana satria indray moa fotoanantsika dia tsy azontsika hivalam-parana. Tena zany tokoa ry havana zany dia mbola manindry hatrany, fa rehefa manome eo amin'ny sehatra ny fitiavana dia tokony hanolotra zato isan-jato. Nisy fanoharana nataoko taminao tamin'izay fotoan'izay ny amin'ny hoe Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana dia zato isan-jato ny natolony, ny rano izay latsaka zato isan-jato. Kanefa dia niteny ihany koa tamin'izay fotoan'izay manao hoe tandremo kanefa fa mila omena amin'ny fotoana ny zavatra rehetra. Mila manome zato isan-jato ianao amin'ny fiainanao, tsy indriko mihitsy zany, fa saingy asivy fotoana riavako ny zavatra rehetra. Matoantsika nataon'Andriamanitra hoe mifono ny maraina, miasa amin'ny andro, matory amin'ny alina, fotoana zany, fa tsy hoe hifamadika amin'izay ka dia amin'ny atoandro ianao ny atory, dia amin'ny alina indray ny lasa miasa, na dia misy aza ny ampapahany amin'ny olombelona mety hoe miasa amin'izany, ka dia lasa atory andro, natory atoandro,
fa amin'ny alina foana indray no iasa fa nataon'andriamanitra tsika hiasa amin'ny akapobe no amin'ny atoandro ka araka izany amin'ny fitiavana de hoe zato isanjato nomena fa mila fitandremana ny fanolorana n'zany zato isanjato izany raha ny firaisana ranofo de fa ntsipihako tsara any misehatra ny tokatrano ihany ny tokony anaovana an'izany zany hoe raha manome ny firaisana ranofo ianao lay zato isanjato de any mitokatrano ny anomezana ho an'izany ary misy fotoana ny fanomezana ny zavatra fa ary akoatran'izany misy tenin'andriamanitra zao milaza ny any amin'ny timoty any amin'ny timoty faharotoko faharoandiny faharomroapolo milaza manao hoe fa manosira ny filany ny tanora fanahy ary mieza mitady famarinana finoana fitiavana fihavanana amin'izay miantso ny tompo amin'ny fo madio mandosira ny filany ny tanora fanahy matoa ny tenin'andriamanitra amin'ny tenin'izany hoe mandosira ny filany ny tanora fanahy de natao misy zavatra tena natao andosirana fa tsy natao hoatrehana anisan'izany ny fijangajangana ny mety ho fikasokasoana ranofo mialohany ny fanambadiana andosirana zany ary zany le fotoana teneniko anao hoe asivy fotoana ny zavatra rehetrarehetra mitandrema raha miaraka amin'ny olo tianao ianao ka mety ho lasa loatra ny filany ny anankiray na ny lana ny vavy fa mazana moa de ny lehilahy mety ho lasa loatra ny filana mandosirana zany aoka tsy hiatrika ny toerana mangingina zay mety hisy ny fifampikasokasoana ranofo ka miteraka mety hoe filana ranofo ka firaisana ranofo mialohany ny fanambadiana ka hiteraka fijangajangana na fahotana mialohany fanambadiana zany no hevitry ny hoe mandosira ny filany ny tanora fanahy fijangajangana zany indrindraindrindra zany indrindraindrindra ho aminao fa mety tsy izany ihany fa indrindraindrindra fijangajangana fa filany tanora fanahy maro e na fisotrona na fitafy na fitenenana zany ohatra amin'ity fitenenana feno atao hoe fitenin'ny zatovo rehetrarehetra na fitenenina amin'ny teny vazaha manao hoe argot feno an'izany amin'izao fotoana zao na tononkira na toroteny tena teneniko anao fa feno an'izany za manokana zaho za manokana de tsy mba miombokevitra amin'izany mihitsy ryavako ka anisan'izany zany zany hoe filany ny tanora fanahy zany fa indrindraindrindra moa lay nametraka fanontaniana ny amin'ny hoe ahoana ny hoe omena zato isanjato de miverina zany amin'ny hoe asio fotoana ny fanomezana n'lay zato isanjato fa mila manome zato isanjato tsy 7 faingo 7 fa zato isanjato nomena tahaka ny nomeny Jesosy teo amin'ny azo fijaliana fa saingy ny fotoana no ajao tsara aza mandeha makany filany ny tanora fanahy avako malala aza mandeha makany filany ny tanora fanahy fa mila mitandrina tsara tsika matoa ny tenin'andriamanitra miteny maka hoe mandosira andosiro na nitoerana na ny fotoana andosiro zany rehefa mbola filany ny tanora fanahy ka tsy tonga anao makany fikasokasoana arabatana aranofo ka miteraka aminao makany fijangajangana ny tanora tena tratran'zany zay angamba ny vali teny mety azo menany zany matao hoe ahoana le hoe zato isanjato firaisana ranofo tsy mampandeha amin'ny filana ve zany ka mila mitandrina marina tokoa tsika satria raha to ka manome zato isanjato tsy amin'ny fotoana de hiteraka anao tateraka ny anatina fijangajangana anatina falitony zany mitandrema mialohany zavatra rehetrarehetra ka de zay no valim-panontaniana mety azoko menanao mahakasika an'izany atao hoe fitandremam-panahy eo amin'ny filana fitandremam-panahy eo amin'ny fitiavana eo zany hoe fanomezana ny atao hoe zato isanjato izany fanontaniana faharoa misy ozina ve ao amin'ny tokatrano raha mbola misotro toka ny ray mpianakaviana tsy fantatro moa na lehilahy na vehivavy nametraka n'ilay fanontaniana fa ovalitsika misy ozina ve ao anaty tokatrano raha mbola misotro toka ny ray mpianakaviana misy karazam-betsaka moravana ny mahatonga ny ozina misy antony betsaka mahatonga ny ozina fa ny mahatonga ny ozina voalohany aloha de ny fahotana anisany mahatonga ny ozina koa ohatra voalaza amin'ny bokin'i Jeremia hoe fanaovana tsirambona ny asan'i Jehova misy matsy de miteny manao hoe tsy misy tsony zany oziny zany
raha toa ka oroviditsika ny takelaka ao anaty baiboly na ny testamenta vaovao na ny testamenta taloha mampianatra ny ozina dia tsy misy tsony ny ozina fa raha mbola misoratra ao anaty baiboly dia mbola misy ny ozina ry avako fa Kristiny na afaka atsika tamin'ny oziny lalàna fa raha toa ianao ka mpanompon'Andriamanitra nefa ifanandray an' Jesosy nefa mbola manao tsinitsinina ny asan'Andriamanitra dia za tena miteny anao ho voaozina ianao satria voaozina ny olona izay manao atsirambina foana ny asa izay nasainy Jehovahandriamanitra ataony famaritana zany teneniko anao zany fa ny fanontaniana eto dia hoe misy ozina avy ao anaty tokantrano raha mbola misotrotokany ny ray mpianakaviana ny valiny dia zao eny satria ny fisotrotoka dia fahotana tsy fahalemeny zany fa fahotana eo matsiravana dia mba tsara tsipihana ihany koa tsetsatsetsat tsy aritra ny hoe fahotana sy ny fahalemena zany fahalemeny zany a dia mety hoe kizitana mety hoe sarokenatra zany ny fahalemeny zany fa tsy fahotana fa raha saingy tsy voafehy fotsiny ny hoe kizitana na enatra diso tafahoatra dia mety mitondra fahotana zany fa fahalemeny zany fa ny fifohana sigara sy ny fisotroana toka dia tsy fahalemena fa fahotana tsotra zao betsaka ny fiangonana tsy mety mampianatra an'izany tsy fahalemena zany ry avako fa fahotana ka raha fahotana amin'ny mahafahotana azy dia mitondra ozina inona moa ny ozina hoentin' zany fantrana faravana fampitehana faringanana fahamainana ara-panahy zany ne ny ozina hoentin' zany ry avako malaly ka raha mbola misotro toka ny ray mpianakaviana ao anaty tokantrano za dia tena miteny miteraka ozina zany eto amin'ny fiainanao eto ambonin'ny tany dia tena miteraka ozina zany tsy fantatra moa ny antony ara-tantara mety mahatonga lio ray mpianakaviana io misotro toka raha tsy fantatra raha mety misy antony ara-panahy ara-tantara tany aloha satria indraindray tena zavatra ny ankohofana fiainana ara-panahy sampy ny ankohofana ara-panahy tany amin'ny razana taloha tany no mandrisika hoe mila misotro toka tsy mampaninina antsika fa ilaina no misotro toka dia antony ara-panahy zany natonga an'ilay olona nisotro toka ka akoatra n'ilay toka sotrony dia mbola misy ozina ara-panahy nentiny tamin'ny razana mihitsy ao anatina tokantrano amin'izay fotoan'izay zany hoe ohatrany hoe ozina anankiroa mihitsy ve zany manindry azy ao anaty tokantrano mety hoy izany fa raha ohatra ka mety hoe antony ara-nofo fotsiny dia tena hoe fitaritany namana fitaritany any am-piasana dia ozina ao anatina tokantrano zay le faravana teneniko anao teo ary tadidio fa ny fisotrotokany ariavana indrindraindrindra rehefa miteraka n'ilay tena hoe fiankinan-doha tanteraka tsy mety raha tsy misotro kely maraina hariva indraindray tena misy olona tsy mahajoro mihitsy raha tsy misotro toka izy isan'andro mandray kely ary tsy mahavita asa mihitsy ary zany ny fomba ny devoly dia asainy misotro an'io anao vao mahatazona angady vao mahatazona sarety fa raha tsy misotro an'io dia mangovotra ozony zany fa teneniko anao efa ozona anie zany ka zay ny valiny ry havana dia za eto dia mampirisika foana manao hoe miala amin'izany fisotrotoka izany fa ny baiboly dia mandrisika atsika hiala amin'izany ny epistily any amin'ny romanina toko 9 dia miteny manao hoe raha Kristy no manafaka anareo dia ho afaka tokoa nareo raha Kristy no manafaka dia ho afaka tokoa ianareo eto dia mampahery an'izany ralana ranabavy zay nametraka an'izany hoe manahoany zany ozina ao anatin'ny tokantrano mbola misotro toka ny ray mpianakaviana dia ho eto ambavaka ny ray mpianakaviana mba ho afaka amin'izany izy ho eto ambavaka ny ray mpianakaviana mba ho afaka amin'izany izy satria ny zavatra hoentiny zany tadidio fa ny fisotro toka tsy mandeharery ny zava-doza hoentiny amin'ny ankapobeny na ny fahotana hoentiny fa maro ary zany angery havana no mahatonga ny fahotana sy ny demonia ao anatin'ny olona anankiray maro hoe fisotro toka mazana dia miaraka amin'ny fitsangajangana miaraka amin'ny fangalaram-bola miaraka amin'ny lainga miaraka amin'ny fanafenana isan-karazany ary nefa rano dia devoly legiona zany hoe zavatra légion mihitsy be dehibe
ny ao anatin'ny olona anankiray ny afarany de ho potipotika sy ravarava izy mila hoentina mbavaka mila afahana ny olona vao fatotro zany fisotrotoka izany ka zay ny valiteny azoko menanao ny am'zany hoe misozona ve ny tokantrano raha mbola misorotoka ny ray mpianakaviana mariana fa raha misorotoka ny ray mpianakaviana nefa ny zanany tsy misorotoka kosa de any amin'ny bokin'ny Ezekila de miteny manao hoe fahotan'ny ray de tsy ny fahotan'ny zanaka mihitsy akory zany hoe tsy mifindrany amin'ny zanaka akory lay zavatra ara-panahy lay ozina ara-panahy izay miatra amin'ny ray mpianakaviana am'zany fisotrotoko zany fa na ny tsy fahasalamana mety mahazo azy am'zany fisotrotoko zany fa amin'ny ihany zany no miatra fa tsy am'ilay zanaka ao anaty tokantrano akory fa ny ozina hafa kosa ny faravampiainana rehetrarehetra de mety miatra ao anatina tokantrano ka aleo re miala am'zany fa azaran-dratsy izany na zany fahotana misorotoka izany zay no valiteny azomena momba izay fanontaniana fatelo iza ny tena batisa na hoe inona ny tena batisa ny ao amin'ny voalazany Matio ve sa ny apokalipsy tsy fantatro marina mory avana zay tena na antony na fototry lay fanontaniana apetraka ty olona ty zay mametraka tamin'ny SMS hoe inona ny tena batisa ny voalazany Matio ve na hoe voalazany filazantsara angamba ny tena tianytenenina sa ny voalazany apokalipsy eto de mila mitandrina tsara ny am'zany valim-panontaniana zany ary za de miteny aminao foana mazana manao hoe rehefa mamaly fanontaniana takan'izany de mitandrina sao indraindray misy mety mahakasikasika fomba mpivavahana ka matohina ihany ny fomba mpivavahana samihafa satria na de maro aztsika de iray any eo amin'ny tompo ka indraindray ny valim-panontaniana takan'izao de mety matohina fombafomba mpivavahana na fiangonana ihany satria mety mahakasika fombafomba mpivavahana na fiangonana zany satria mibatisa na amin'ny endrika na amin'ny fotony de samy manana ny fandresen-dahany ny fiangonana manao an'izany fa za eto de teny aminao ny fandresen-dahatro manokana no meko anao ny am'zany fanontaniana zany tsy ampianatra anao eto ny atao hoe iza ny batisa marina sy iza ny batisa diso tsy zany ny valiteny omeko anao eto fa hoe inona ny fototry ny batisa ny batisa de tsy hoe Matio na apokalipsy na genesisy tsy hoe fiangonana A na fiangonana B fa ny hevitry ny hoe batisa ara-baiboly de fandevenana immersion zany no hevitry ny batisa fandevenana inona ny alevina de ny fahotan'ny olona ry avako ny alevina tsy ny vatatenany na ny fananany na ny diplomany tsy zany no alevina fa ny fahotan'ny olona zany hoe rehefa vita n'lay batisa ny olona ka mbola miverina ny fahotana de zava-poana le batisa ka tsy amin'ny Matio na filazantsara na apokalipsy fa lay fahotana levona zay ny mazava dehibe ny batisa satria mariky ny fibebahana zavatra atao mariky ny fibebahana ny batisa zay no valiteny mety azoko menanao ny am'zay ka za miangavy anao zany zay nametraka n'izay fanontaniana zay mba tsy ronany amin'ny hoe Matio ve sa Isaia ve sa Jeremia ve sa apokalipsy ve fa ny amin'ny hoe inona ny antony batisa mitondra anao makaiza lay batisa natao anao any ny tena tokony ho fipetraka ny fanontaniana ka no hoe ny batisa de fandevenana ny fahotana fibebahana fandevenana ny fahotana zay ny valiteny mahakasika izay fanontaniana faefatra fahotana ve ny mampirafy rehefa tsy mankatoa ny vady lehilahy ny manontany misy tenin'Andriamanitra moa any amin'ny Efesianina 5 ny 5:20 milaza manao hoe ianareo lehilahy tiavany vadinareo dia tahaka ny tiavany Kristy ny fiangonana ka nanoloran'ny tenany amonjy azy eto de ampianatra anao ny momba ny fitiavan'ny Kristy ny fomba fitiavan'ny lehilahy ny vehivavy ny vadiny
de fitiavana mitovy amin'ny fomba fitiavany Kristy. Ka ianao zany rahalahy raha manontany amiko hoe fahotana ve no mampirafy aloha, de za de teteny aminao hoe Kristy ve nampirafy. Zay aloha zany mba tiako valianao, satria ilay fitiavana tenentsika eto any tsy mitovy amin'ny fitiavany zareo musulmana na boudista na ateista na fivavahana hafa, fa fitiavana tahaka ny fitiavany Kristy fiangonana, zany hoe mitovy amin'ny fitiavany Kristy fiangonana ny ampianariko anao eto zany. Ka raha fitiavana hafa, fivavahana hafa, de mety tsy fahotana le mampirafy, fa raha fitiavana mitovy amin'ny fitiavany Kristy ny fiangonana, Kristy tsy nampirafy. Zay ilay izy rahalahy. Zany hoe na tsy nankato azy isika, zasy ianao angely fiangonany, tsy rindrinefatra lay fiangonana, trano fiangonana zany. Tsy anarana koa le fiangonana, fiangonana A, fiangonana B, fiangonana C. Ka tsy hoe tahaka ny tiavany fiangonana Kristy le fiangonana A na B na C na X na Y. Tsy zany, fa tahaka ny fitiavany Kristy ny fiangonana, izaho zay miteny, ianao zay miaindro. Zay le hoe fitiavana. Ka na tsy nankatoa aza, mbola tiany foana. Tsy niditra fampirafesana mihitsy Andriamanitra. Tsy nampirafy mihitsy izy ka de hoe nity hafa indray, fa ianao mihitsy lay tiany. Noho izany, raha ny valiny araka ny fitiavany Kristy ny fiangonana, de tena fahotana tsotra zao zany mampirafy zany. Ary tadadio tsara fa ny tenin'Andriamanitra eto de miteny manao hoe ianareo lehilahy tiavany vadinareo. Tsy miteny eto ny tenin'Andriamanitra, miteny hoe tiavany vadinareo raha mankatoa izy. Tiany lay izy, tiavo izy na tsy mankatoa aza. Mba toronkevitra atoroko anao raha malala de zao tsy vitanao zany ty zany raha tsy lay Kristy no ao anatinao, satria Kristy mihitsy ny tena mahay mity. Ka ivadinao io mety tsy mankatoa tokoa, raha tsy fantatro raha miara-miaino nareo mivady am'izao fotoana zao za aloha de tena mba hiteny amin'ny vehivavy, mankatoava ny vadinao hoe mankatoavy ianao tsy misy fepetra. Fa ho an'ny lehilahy fantatrao tsara raha vehivavy fa anisan'ny fahalemen'ny lehilahy, zany hoe mora mampirafo zany. Anisan'ny fahalemen'ny lehilahy zany. Ka raha tianao io vadinao io mba tsy ho latsaka ny amin'izany reheranabavy, mankatoava azy. Zany tsy midika hoe mena rariny izy raha to ka hoe mampirafy satria tsy mankatoa azy ianao. Tsy mena rariny mihitsy izy nao vinanao viny, fa ianao mankatoava fotsiny, mankatoafa azy ianao ary ny vali teny omenanao raha lamalala de zao: tiavany vadinao, tsy any amin'ny hoe mankatoa izy na tsy mankatoa, fa tiava. Ary tadio tsara fa misy tenin'Andriamanitra any amin'ny Timoty voalohany 3:2 raha tsy diso no fitadidiako, ary tena zay mihitsy angambany hoe ko an'ny mpitandrina de tsy maintsy so tsy manatsiny manambady tokana, mahony tena endry ty filaminana, mampiatrany vahiny, mahay mampianatra. Mpitandrina moa tenin'ny Paoly eto nampianatra ny Timoty, fa ho an'ny mpitandrina manokana, fa na tsy mpitandrina koa aza, amin'ny ankapobeny ny lehilahy de manambady tokana. Noho izany fahotana ve ny mampirafy rehefa tsy mankatoa ny vady valiny? Eny, fahotana ny mampirafy amin'ny ankapobeny. Fanontaniana fadimy: afaka miverina mivady ve ny olona efa vita fisoram-bady? Tsy fantatro na lehilahy na vehivavy lay nanontany fa eto ny fanontaniana de hoe raha azoko tsara de hoe olona efa mpivady zany dia tsy mifanaraka izy, tonga teo amin'ny tsotsorom-amisarahana, potika ny tokantrano ny afara tamin'ny divorce, tafasaraka tanteraka izy mivady. Am'izao fotoan'izao zany izy raha fahazahoako azy de hoe tsy mivady izy, fa saingy angamba manimanina, na te hifamerina, na hoe mieritreritra manenina ve, na mieritreritra ny ankizy ve, tsy fantatro ny anton'ilay hoe afaka miverina ve. Sasaro-piaro, lasa saro-piaro-ndray amin'ilay lehilahy na vehivavy zay lasa vadin'ilay vady teo aloha indray. Sa inona ny antony? Tena tsy fantatro.
fa fanontaniana napetrany de hoe afaka miverina mivady ve ny olona efa vita fisoram-bady. Zany fanontaniana zany aloha ataoko hoe tsara fipetraka te andalina angamby izy. Te amaky anao a ny Matteo 5 ny andininy fa 2:30. Matteo 5 ny andininy fa 2:30. Fa za kosa milaza aminareo hoe izay rehetra misaotra ny vadiny afa-tsy nono ny fijangajangana ihany de mampijangajanga azy, ary nazovonazovo ny manambady zay voasotra de mijangajanga. Amen. Hitantsika tsara am'izany hoe lanjana hoe refony atao hoe fijangajangana, mampijangajanga, mijangajanga eo am' Jesosy a, fa tena lalina de lalina lay izy. Eto izy de miresaka hoe zay rehetra misaotra ny vadiny afa-tsy noho ny fijangajangana de mampijangajanga azy. Zany hoe teo am' zanak'Israely de tena taty aoriana zany de tena lasa rano fisotro, zany hoe misobady zany, lasa rano fisotro. Alaina androany de isorana ara-pitso rehefa misy zavatra kely, ary zany koa angamba ny mahatonga ny any amin'ny firenena sasany tena mitovy am'izany ko, tena fiainana andavanandro, zany hoe manao divorce zany. Ka eto ny tenin'Andriamanitra de miteny hoe zay rehetra misaotra ny vadiny manao divorce zany, fisoram-bady afa-tsy noho ny fijangajangana de efa mampijangajanga azy sady. Eto tsika de mba te anamarika kely hoe ny atao hoe fijangajangana, ny atao hoe fisoram-bady azafady, misaotra ny vadiny de mba samy manana ny kolotsainy avy ny firenena rehetrarehetra. Tsika mantsy rehefa mba mandinika baiboly na mandinika zavatra ara-panahy de aza mijanona loatra ny amin'ny fahafantarana ny firenetsika hoe Madagasikara. Madagasikara de bolina kely ohatry ny teboka stylo eto amin'ny géographie. Zany tsy midika hoe kely ve tsika, fa tiako tenenanao hoe kely de kely tsika amin'ny lafiny géographie ny teneniko a. Ka mila mijery tsika ny any amin'ny firenena sasany rehefa miresaka am'izany hoe fisoram-bady zany. Fa eto amintsika ny atao hoe fisoram-bady de tena hoe misy taratasy ny tribonaly, zay le hoe fisoram-bady, divorce zany. Fa ny firenena sasany tsy mila an'izany ny fisoram-bady, fa eo amin'ny fianakaviana fotsiny de vita fisoram-bady zany. Ka samy manany azy, ka le fisoram-bady de hoe fampitehana tanteraka eo amin'ny tokantrano anankiroa. Zay zany le hoe fisoram-bady zay. Ka ny tenin'Andriamanitra zany de milaza manao hoe nazovo manambady zay voasotra dia mijangajanga. Za manokana de te hamaly an'izany fanontaniana zany hoe afaka miverina mivady ve ny olona efa vita fisoram-bady tadidio, raha efa vita fisaoram-bady ka indrindra efa samy nisy lehilahy na nisy vehivavy niaraka tamin'ny tany rehefa aveo ka miverina indray de miatra aminy teniny Matteo 5:2-30. Nazovo manambady zay voasotra de mijangajanga. Ka hitanao am'izany zava-doza angeny aterak'izany hoe fisoram-bady zany, indrindra rehefa samy nanambady indray de ny lasa mijangajanga ianao zany. Ka hiditra amin'ny fijangajangana zany anie nareo mivady, raha mbola hifamerina indray, raha toka efa nisy olona niaraka taminareo, raha toka mbola tsy nisy olona niaraka mihitsy, eo angamba no ataoko hoe tena hoe mbola madio mihitsy zany nareo mivady, tena mbola madio tanteraka, de ataoko hoe tsy tafiditra ao anatina fijangajangana zany. De mety hoe azo atao angamba zany zavatra zany. Fa ny amin'ny hoe fiverenanareo ane na tsy fiverenanareo mivady de tena fanapahan-kevitra izany, tadidio tsara. Fa raha izaho manokana no miresaka an'izany hoe mamaly an'izany hoe afaka miverina ve ny olona efa vita fisoram-bady, de za mamaly an'izany ny amin'ny hoe raha azo atao re. Tsy aleo ve any amin'le fisarahana ny sorohana toy izay hoe isaraka aloha vao hiveriny. Satria indraindray mantsy ny olona rehefa maheno an'izany valiteny zany de ohatrany tehiteny izy manao hoe aleo zany aloha fa ohatrany mety an'la izy kay, de aleo zany misaraka vao miverina, fa za de tehiteny manao hoe tsy aleo ve tsy misaraka toy izay miresaka fisarahana, divorce, zay vao eritreritra ny fiverenana indray rehefa aveo. Sarotro zany. Eny fa na de atao hoe eny amam-bolana fotsiny azy ianareo nefa nisaraka
manahirany zany ry avako malala manahirany zany marina fa ao ny fifamelan-keloka ekeny zany fa le fanorenam-piainana vaovao indray a sarotra ary eto aho de manindro hoe raha toka efa niaraka tamina lehilahy na vehivavy hafa de tena fijangajangana eo natrehan'Andriamanitra ny fiverenana noho izany tandremo ny fisarahana zany no tokony tandremantsika tsara ny fisaraha-panambadiana satria ny vokatra zany de mampijangajanga fiarahamonina satria miala amin'ny vehivavy hafa miditra amin'ny vehivavy hafa miverina amin'ilay vehivavy voalohany ray fijangajangana indroa intelo inefatra miataona mety mihoatra an'izany aza noho izany a de zay zany ny valiteny azoko omenanao hoe mety mijangajanga tokoa ianao raha to ka efa nanambadina niaraka tamin'ny olona hafa tany a ka hiverina mivadinao a indray manahirana zany a fa aleo a mihevitra ny tsisarahana mihitsy. Fanontaniana fahenina misy tenin'Andriamanitra moa zay nangatahany rahalahy manao hoe mba hazavao ny ao amin'ny Koritianina voalohany toko 7 ny 10 ka hatramin'ny 15 no hoe raha ho levon'ny afo ny asan'ny olona de ho faty antoka izy fa ny tenany kosa de ho vonjena nefa toy ny avy ao amin'ny afo ihany izy. Koritianina voalohany toko 7 10 ka hatramin'ny 15 raha miresaka afo ny baiboly amin'ny akapobeny de miresaka fanamasina izy matetika kanefa eto ny tenin'Andriamanitra amin'ity Koritianina voalohany toko 7 10 ka hatramin'ny 15 ity a nefa toy ny avy ao amin'ny afo ihany izy raha levon'ny afo ny asan'ny olona de ho faty antoka izy fa ny tenany kosa de ho vonjena nefa toy ny avy ao amin'ny afo ihany izy avy amin'ny afo ihany izy ohatrany tehiteny ny tenin'Andriamanitra eto hoe zara fa voavonjy fa nga moa misy zany hoe zara fa voavonjy a nefa zara fa voavonjy nga moa misy zany tadidio tsara ray afaka fa amin'ny fotoana fitsarana de ho lanjain'Andriamanitra ny toe-piainana ny laza ny fampianarana ny asa nataon'ny olona tsirairay avy teo amin'ny sehatry ny fanompoana rehetra ka eto de mahakasika ny olona mpitandrina ny asan'Andriamanitra no hitsarana ny olona zany hoe itsika zasy ianao lay hoe notandremantsika ve ny asan'Andriamanitra nataotsika ka raha hita eo amin'io fitsaran'Andriamanitra io satria hiatrika fitsarantsika raha hita amin'ny fitsarana fa latsa-danja lay asa nataotsika na tsy notandremantsika de tsy ahazo zay valisoa tokony omenantsika isika zany hoe tsy ahazo zay valisoa lay olona amin'izay fotoana zay na de ho vonjena ary izy ary zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra eto miteny hoe nefa toy ny avy ao amin'ny afo ihany izy ohatrany tehiteny zany ny tenin'Andriamanitra hoe ho vonjena ihany ianao fa mety ho latsa-danja inona moa no hoe latsa-danja an'Andriamanitra ny mamaritra ny valisoa an'ny olona tsirairay avy amin'ny fitsaran'ny lanitra rehefa tonga ny amin'izany fitsaran'izantsika tsy misy mahafantatra an'izany manana fitoerana maro aory Jesosy omenantsika tsirairay avy lanitra mitoerana mitovy omenantsika tsirairay avy tsy misy mahasamy hafa azy fa ny lanitra de lanitra fa lay amin'ilay valisoa omena azy kosa omen'Andriamanitra ny tsirairay avy de Andriamanitra rery ihany no mahafantatra an'izany zany hoe raha tsy tonga ny an-danitra mihitsy ahy zany ianao isika de tsisy afaka mamaly mihitsy hoe inony zany fa ny azo anto karaha zay tenin'Andriamanitra zay tenenina de mety hoe ho latsa-danja mety ho latsa-danja zany ianao na de ho vonjena aza ve any amin'ny lanitra any ka tsy alova ery avana miaro ny satroboninahitrytsika ny fiainantsika ty ambonin'ny tany satria ho tsaraintsika zay le tenin'Andriamanitra eto zany ho tsaraina isika rehetrarehetra zany a rehefa tonga amin'ny fotoana anankiray ka de zay ny valiteny azo omenana zay fanontanian'izay hoe na de ho vonjena azy izy mety ho latsa-danja ka aoka re ho tandremantsika ny asan'Andriamanitra aoka ho tandremantsika ny tenantsika hiatrika an'izany fitsaran'izany fa tsy moramora ny fitsarana. Fanontaniana fafito ny anaran'i Jehova ozy ny anarana atao hoe Jehova de tsy de nampiasainy ny zanak'Israely loatra ahoana zany
zany zany no fahitany ty olona ity zay nanoratra SMS nametraka fanontaniana hoe ny anaran'i Jehovah ozy izy raha ny fahafantarako azy zany anaran'i Jehovah zany de tsy mba nampiasainy ny zanak'Israely loatra ahoana zany tsy fantatro marina moa hoe amin'ny fivavahana inona no tena misy an'ity olona nametraka n'ity fanontaniana ity hoe ny anaran'i Jehovah de tsy nampiasainy ny zanak'Israely ve ny teny hoe Jehovah aloha de teny malagasy zany fa nalaina avy amin'ny teny frantsay hoe Jehovah ka ny dikany teny hoe Jehovah nalaina tamin'ny teny hoe nalaina tamin'ny fototra teny hebreo de hoe mpamorona ilay mandrakizay tsy to ray tompony hery zany no heviny zany tsika malagasy moa firenena miteny frantsay ary be dehibe tokoa ny voambolana atao anaty baiboly de nalaina avy tamin'ny teny frantsay ohatra amin'ny teny aminao zao hoe John de nalaina avy tamin'ny teny frantsay hoe Jean raha iresaka ianao an'izany John zany atsy la Frantsa tsy aheno an'izany ianao ao Belzika tsy aheno an'izany ianao any Australie tsy aheno an'izany ianao fa eto Madagasikara ianao no maheno an'izany satria nahoana malagasy ianao ny antony fa raha ny France ianao de hoe Jean zany no enao fa eto Madagasikara de John na tenentsika koa hoe Joany zany no entsika eto ka lay teny hoe Jehovah de tsika malagasy tahaka an'izany no teny hoe Jesosy eto amintsika Madagasikara ihany moa no tena mba anisan'ny firenena anankiray tena hoe be dehibe mihitsy ny anarana fiantsonana zany Andriamanitra zany fa za rehefa mba somary ny vizivizy kely tany amin'ireo firenena afrikanina de teny anankiray eny amin'ny firenena anankiray ny antsony ny zanak'Andriamanitra fa eto amintsika malagasy Madagasikara zay tena miteraka fisarahana tokoa lay izy fa aleo tsorona aloha de be dehibe lay teny ampiasaina na ny amin'ny radio na ny am-piangonana na ny amin'ny fiarahamonina na ny amin'ny sampana na iza na iza Jesosy Jesosy mbola be dehibe ary zany de tena mampisaraka mihitsy mazana satria raha vao miteny aminao fotsiny azy zao hoe Jesosy de fa hafa ny fomba fijerinao any fiangonana anina zany zao io ranga miteny io raha miteny hoe Jesosy de any fiangonana anina zany izy no miteny na de tsy miteny mivantana ary ny sasany de tena fikirina mafy mihitsy mitandrina mafy mihitsy eny amin'ny pilipitra sasany aza tsy mahazo pilipitra mihitsy raha vao miteny hoe Jesosy na Jesosy mampalahelo zany tena mampalahelo zany tsara ka eto de amalainao ny amin'ny hoe Jehovah nampiasaina ve sa tsy nampiasainy ny zanak'Israely raha iteny aminao hoe Jehovah lay Jehovah teny malagasy de tsy nampiasainy zany fa iza no nampiasainy Yahvé no nampiasainy Yahvé no nampiasainy satria zany no teny hebreo na hoe Elohim Yahvé moa de miteny hoe anarana tena hoe mahandriamanitra tsy to azy amin'ny teny frantsay le hoe masculin le Yahvé ny Elohim kosa teny no tonon'ny Jesosy Kristy tompo teo amin'ny hazo fijaliany zany Elohim de manambara famarona pluriel fa Andriamanitra daholo zany rehetrarehetra zany le Andriamanitra mpamorona daholo ary Jesosy de nampiasa an'io teo amin'ny hazo fijaliana hoe Elohim zay ny fanonona azy Jesosy de tsy nanonona mihitsy amin'ny Israelianina azy amin'ny majiosy azy de tsy nanonona Jehovah izy ka tsy fantatro ny tena fototry lay tena fanontaniana fa raha toka antany zany ianao hoe tsy nampiasainy ny zanak'Israely raha mateny malagasy azy de tsy nampiasainy ny zanak'Israely zany fa ny amin'ny teny Yahvé kosa amin'ny mampamorona azy de tena nampiasainy ny zanak'Israely isan'andro izany Joshua de ny teny nanao hoe fa raha ny zasy ny ankonako de hanompo an' Jehovah izahay tadio tsara fa Joshua de zanak'Israely nampiasa ny teny izany Jehovah ary ny Israelianina de nampiasa an'izany fa nampiasainy tamin'ny fomba fiteniny avokoa izany ka tsika zany de mampiasa an'izany araka amin'ny fomba fitenitsika malagasy hoe Jehovah Andriamanitra Jesosy Kristy tompo za manokana rahalahy de tsy mba voafehiny zany loatra hoe tsy maintsy Jesosy tsy maintsy Jesosy tsy zany ndriavako ny filazantsara fa tsika na de maro aza de tena iray ihany ao amin'ny tompo zay ny valiteny azo omena an'izany hoe Jehovah ve nampiasainy ny zanak'Israely izany
fanontaniana farany ovalitsika androany jejo ratsy ve zany hoe jejo zany inona mono maharatsy any hoe jejo raha mba mihetsiketsika fahotana ve no hoe jejo tsara fipetraka ny fanontaniana satria na lehilahy mo na vehivavy a de mety ho tratrany zany atao hoe fahajejony zany fa tsara fipetraka amin'ny fanontaniana ary mba anampy anao a eto amin'ny lafiny ara-panahy mba azahoanao mamantatra tsara zany atao hoe fahajejony zany raha ny fomba fijeriny baiboly ny jerentsika fa tsy fomba fijerina siansa na filozofia na sosiolojia fa baiboly ny teneniko anao eto a de mba hitenenao an'izany ka raha mba namaky baiboly a ry rahalahy malala de tsy mahita mihitsy ao anaty baiboly ny teny hoe jejo ka miendrika fahatsarana na iray aza ohatrany tsy mahita an'izay mihitsy ariavana ratsy avokoa io le teneniny teny vazaha manao hoe péjoratif zany hoe voambolana ratsy avokoa makany foronana ratsy avokoa anaty baiboly raha vao miresaka jejo voalaza be dehibe mihitsy izy io any amin'ny oabolana jeremia osea na testameta vaovao koa aza iteniteny anankiray a ohatra ao amin'ny osea toko 2:4 de milaza manao hoe mifandahara amindreninareo eny mifandahara fa izy tsy vadiko ary za tsy vadiny ary ao ka esoriny ny fijejojejony hiala eo amin'ny tavany sy ny fijangajangany tsy ho eo amin'ny tratrany tavany sy ny tratrany ivelany daholo zany a fa tsy misy anatiny na iray aza galatianina toko 5:7 testameta vaovao zany fa miariary ny asan'ny nofo de zao fijangajangana fahaltona fijejojejona mazava be mihitsy ry avako zany raha ny tenin'Andriamanitra no miteny de zao tsy hoe zavatra mitarika amin'ny fahotana fa efa fahotana raha teo raha izay tenin'Andriamanitra teo zay a lay voalaza ny osea sy ny galatianina zay nysoratan Paoly ny tenentsika hoe miariary ny asan'ny nofo de anisan'izany a ny fijejojejona ka ao anaty baiboly zany a de fahotana ny fijejojejona na ny hoe jejo mazana ny vehivavy moa tena tratrany hoe jejona fijejojejona fa ny lehilahy koa de tena tratrany zany noho ny firoborobony lamody amin'ny akapobeny na fitafiana na fiteny na fijery na fanao na fisotro na inona mety isehony zany atao hoe fijejojejona izany daholo mazana dia tratra ny fakapanahy isika ray aman-dreny rehefa mba mahita ny zanakitsika vavy kely 3 taona 4 taona 5 taona de finaritra eritsika milaza ny amin'ny fianakaviantsika ty hoe zanako kity tena jejo kely mihitsy tena efa tena jejo kely tena gaga mihitsy a de finaritra eritsika mizarana zany anaty fianakaviana za tena miteny anao fa tsokevitra tanteraka zany raha ny zanakao raha hoe mailamailaka kingakinga tsara zany fa ny hoe jejojejo sahady nefa vao 4 taona vao 5 taona vao 1 taona tsy fantatro fa tena miteraka azy ary mitarika azy ho ao anaty fahotana tanteraka zany aza mba atao an'izany ny zanatsika ary ny kristianina de tsy mba hiteny mihitsy manao hoe mba jejojejo na manao fampisehoana na manao fivoriana ohatran'izany de mba jejojejo tsy mba fanao ny kristianina zany mba kingakinga mba mailamailaka ekeny zany fa ny hoe jejojejo de tena fahotana ao anaty baiboly satria asan'ny nofo zany a ozy ny tenin'Andriamanitra amin'ny Oseady amin'ny teny manao hoe aoka hoe soriny fijejojejona hiala eny amin'ny tavany hitantsika fa endrika ety amin'ny ivelan'ny olona rehetrarehetra zany hoe fijejojejona izany ny valiny zany de hoe jejo ve ratsy ve satria moa indraindray tsika de miteny manao hoe ka inona moa ny olana raha mba mihetsiketsika tsy tokony etsiketsika ve ho taralava eo ve mezan'ny olona ve ho ataon'ny olona an'izao ve sy ny sisa ry avako malalo tsy midika ianao hoe tara rehefa tsy jejo ka raha ohatra ka mbola irona ny fijejojejona ianao de ozy a mantsy anao hoe ndao fa lalana fa ny baiboly de tsy maniraka anao ny amin'izany fa maniraka anao hitandrina ny amin'ny fitondran-tena aoka ho mailamailaka aoka ho kingakinga ekeny zany fa ry ho zanaka ho vavy kely io nentinao ny fijejojejona ka hoentinao makany amin'ireny karazana fifaninanany reny any amin'ny tele
any amin'ny radio na izanaizaka miteraka fijerijejona za de miteny anao fahotany eo anatrian'andriamanitra zany anao ny safidy fa andriamanitra de miteny manao hoe asany nofo a ny fijerijejona maireza indrindra tapitra ny fotoanantsika zay anko nentina mamarana an'zany fanontaniana sy valiny izany. nanolotra ny tenin'andriamanitra taminao androany solofo raharifera fifandraisana 033 02 314 71 mirahasoanao ho tahin'andriamanitra indrindra. Isn't it too love?
za